fitantanana ny firenena move atsika ao anatin'ny intérim sa ao anatin'ny transition dia tsika andreo fotoana zao izy izay koa tena nanamafy azy hoe tsy ao anatin'ny constitution ntsony tsika satria raha ohatra tsika ao anatin'ny constitution malagasy a dia tsisy an'izany intérim sy amizany fa ao anatina transition tokony misy aloha ny dialogue malagasy samy malagasy tokony vory ny malagasy zany a zay tarihan'ny FFKM sy miaraka aminy ao fa le problème politique an'izay zany zao no tokony hifatohana rehefa vita ny dialogue tsika malagasy aloha zay tsy foan'zareo mihitsiny dia ao mahafantatra hoe zao lalaka izorana andrafetana le charte de transition na le feuille de route dia efa vita zay dia misy calendrier hitondratsika azy efa niezaka aloha zany ny fitondrana nanao zay andaminana ny jirama ny jiro sy ny rano fa le problème politique an'izay zany zao no tokony hifatohana raha niona tamin'ny sadika ndray matoravaromanana dia manambara fa ny aina mbola ao anatin'ny tsy ara-drano tsika mizoatra anatin'ny ivelan'ny constitution fa ny okovoka mahakasika an'izay say voazavainy a lay zavatra tenenina fa tsy miteny fotsiny miohatra tsika mianatra any amin'ny université azy tsy manao affirmation gratuite fa azavaina le izy raha miteny ianao tsy manaraka ny lalàna le olona dia ino fa zahay mahatsapa fa manaraka ny lalàna zay ny ACC nanomeny io noho ny fahefana pouvoir régulateur zay ananany ACC eran-tany a no nampiasainy andaminany ny zavatra misy iny tsika zao mbola ao anatiny ina moa constitution tsy miova ny institution rehetra mbola mijanona dia mbola ao anatintsika zany zao a fa tsy hitako hoe inona am'izay no tsy ao anatiny lalàna milaza izy a fa hoe efa tapitra le enimpolo andro sao dia tsy maraka vaovao ary le olona miteny an'ireny fa mba angatahako reny akao amin'ny ACC ijery ny didy a zay navoaka ny ACC tamin'ny volana novambra zay milaza fa tsy ho tratra ao anatin'ny roa volana ny fanaovana fifidianana noho ny antony maro a fa miankina amin'ny zava-misy a ny anaovana ny fifidianana zay ny didy farany navoaka ny ACC tokony mba hamaky an'izay le olona aiza hoe zany remaniement monsieur le président amin'izao fotoana mbola ao anatin'ny tombona zay zao a dia gamba hitanareo mbola miasa mafy sao dia mba tokony le asa mafy zay ataonay am'izao aloha tokony ho jerentsika fa mandeha io tombany isan'le raka manokany sadek to eto Madagasikara amin'izao anisan'ny ao an'izany efa niaona taminy zay ka efa niaona taminy zay efa any amin'ny pejiny fiadidina ny fanavaozana ny république ane zany efa niaona taminy zay ary mbola iaona aminy rapitso a alohan'izy a mamarana ny hiraka zay ataony eto Madagasikara eo zany le izy tsika ihany io mbola hatramin'ny faharoan'ny volana febroary ho avy io moa zany voatapitra ny hiraka ataonyreto avy amin'ny sadek reto dia miaona amin'ireo akolafo samy hafa dia samy maneho ny heviny eo dia rodorody mibe tany mena ho araka izany resahany zany ohatra ny tehany eo hoe misy tsy milamina eto aminay eto fandao mihitsy anaovana angaretina dia asa hoe rasana ny vahiny ihany ve sa itsy amintsika no ifandamina ifampiresaka ijery hoe tena firenena efa olona zany hoe tsy maintsy tsika samy malagasy aloha ny mila mijery an'io hoe raha mampahatsiahy efa nisy ny hoe Dakar nisy ny Addis Abeba nisy ny Maputo ny sisa fa nandeha akory hoe feuille de route samy hafa nantondro zotra fa hatreto aloha ohatrany hoe tsy tena nahavaolana efa natsidiky tokony fahalamanana mila mandingitsika aiza ny lalana tsy nanaro fanina politika efa natsidiky tokony fahalamanana toy ihany nge mikasika inona moa teranjara toerana sy rehefa inona marina ny sadek no hoe eo ny antony tsy dia zao mamatotra azy ireo miaraka amin'ireo ataontsika hoe firaisamonina iresa-pirenena nireny ataontsika hoe feuille de route na ny tondrozotra ny soniavina tany amin'ny 2 reny tao anatin'io zany dia efa mazava tsara misy andininy maromaro dia ao anatin'io misy an'ileo fanonerana ara-bola misy fond de solidarité zany tahiry ho fanonerana ireo ny arambona ao anatin'ireo krizy mifandimby na orinasy io a na olontsotro io a no misy takaitra sy ny sisa dia tsy ndre tafajoro manana anjara briky ary mitondra anjara anatin'izany a ny ireo ataontsika hoe mpiara-miombonanto ka atao anatin'iny a fanaovana sonia ny feu de routine dia ngala izy tafajoro mihitsy manandra pirava-mbola mbola novainy sasany ara-mofoanana ataola izy a dia nazany fa inona moa zany zao ny tena mba anjara andraikitry ny sadek tao anatin'le izy hoe mifanerena ny mpitondra teo hanatanteraka ny voalaza ireo andininy samy hafa tao anatin'le feu de route article 20 tao anatin'le feu de route moa zany isan'ny verimberina matetika tao anatin'iny le raha iny a dia hatramin'izao tsy hita le izy dia ary mbola tamin'ny farany teo tamin'ny anatin'iny ataontsika hoe raha tamin'ny septambra sy ny talohan'ny septambra io mbola nyresahana be dia be
ny mikasika an'izany feu de route zany tena nisy mihitsy mifaneokevitra maro samihafa nisy fandarana manokana tamin'ny fahita lavitra ireo totsika hoe alohandohan'ny mpisorona tamin'izany fotoana zany mikasika an'io ary mandraky teny androany mbola mipetraka olana lay hoe tsy fanatanterana feu de route tamin'izany zany raha resaka hoe orinasa ohatra hoe mahifananana tamin'izany a de mbola hatramin'izao mbola tia amin'ny fanjakana ankehitriny no mitaky de lasa mifamaky samina politika sy fifandirana le izy de io le izy de lasa zay hoe inona zany tena rehefa inona zareo de rehefa inona zareo asina teboka telo foana zany le izy de ampifandraisina am'izao mantsy le zavatra mitana satria anisan'le ataontsika hoe nareo raha va tsy hatramin'ny volana febroary moa zany misy andro hoe tsy hatramin'izao febroary faran'ny volana febroary fa tsy mahita any nareo de zao ohatrany hoe misy akanerisera zany le izy amin'ny lafiny anakafaro de eo koa le misy an'le hoe inclusivité hoe tena tsy misy tokony ahilika ao anatin'ity processus na resaka refondation anatin'izany resaka fanorenana fanavozana sy fanorenana zany hoe famelana malalaka reo nanao sistaniny tenany sitrapo mo zany hoe iverina eto Madagasikara tsy misy raorao de io mbola adihevitra be koa ny amin'io resaka firongany ko moa zany sy mpitolona zany zao no tena resaka eto fa efa ity mantsy le izy misy lalatsany anankiray tena tsy maintsy raisina pitoniana be mihitsy zany ao anatin'le zavatra mitranga satria zao zavatra anankiroa fotsiny mba raisiko zany de isinganiko ry tokona falimanana voatsela kory tamin'iny ataontsika hoe farany herinandro teo iny le nisy an'ilay ataontsika hoe andro manokana tamin'ity fiandohan'ny-herinandro ty moan'ny teo amin'ny vaditsiaranana ny ladoany nisy kabary ny fandembiasana zany to na ny filohan'ny fanavozana ny republika na ny ministry ny vola sy ny fitantanam-bola sy ny toe-karena zany de raha le ministra zao ninona de hoe reo tale généraly reo secrétaire généraly taloha dia tokony miverina zany raha mbola tsy retirety izy zany de tokony miverina miasa satria tsy ampy ny piasa ny olona eo amin'ny sehatry ny ho resaka hoe douane sy ny ladoany fa tsy hoe douane fa lasa manana zany sy ny sisa io de ireo hoe secrétaire général na tale général taloha miara-miasa tamin'ny fitonana teo aloha zany de ahoana moa zany zao no andraisana lizy ary amin'ny lafiny ho kalifena hoe firongony ve le izy sa hoe teknisianiny reny de raha hoe teknisianny le izy dia miverina ihany keo am'le tenin'ny filohan'ny fanavozana ny republika hoe satria zao misy zavatra anankiray le hoe tokony anaprofo isika le isika resahana io zany de ohatra ny amin'ny ladoany fa voafehitsika am'le hoe asa régalien tena hoe tandrifina andraikitra izy ireo le asa fa ka tsy fa tsy ho akinina amin'ny tsy miankina raha izay faharoa talohan'izay koa ny filohan'ny fanavozana ny republika raha ohatra tsy diso ny fitadidiko dia anisan'le hoe tsy nyzanaky ty fireneny ty zany de tsy misy tokony ahilikilika ao anatin'le hoe fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena de eo zany zao le hoe amin'ny lafiny anankiray zany fa manomana ny sainy be sy ny maro ihany ao anatin'le misy ao anatin'le processus zany dia tsy misy tokony ahilika ary anisan'izany zao anisan'izany le piasa reo tsy piasa reo tsy teknisianina akory ary fa reo voaka teny amin'ny sekoly mpanjakana manofana ny fitantanany raharaha mpahay raha moa zany filazan'le izy ny administrateur dia ireo zany zao anao fikaonan-toko ary niona tamin'ilay misy mpanjakana misahana ny fanavozana zany misy mpanjakana eo anivon'ny fiadidinan'ny republika zay mandray an-tanana sy nampisanana mihitsy mikasika n'ity resaka refondation ty de ianao de hoe anolotra de misy loha hevitra raiky ambin'ny folo efa misy soritsoritra any zany le izy mikasika an'le ataontsika hoe anao an'le concertation nationale ireo administrateur reo de manana fikambanana izy manana fikambanana reo administrateur civil sy ny sisa tsy administrateur civil moa zany fa ny fikambanan'ireo satria tsy administrateur civil any misy inspecteur ao inspecteur de trésor inspecteur na des impôts mifangaro zany de misy fikambanana zao le mivoaka teny amin'ny enam zany sekoly tokana zany manofanao mpiasa-panjakana ambony de ireo tamin'ireo ataontsika hoe mpitondra fanjakana zay fitondram-panjakana zay nifandimby de teo atrany izy ireo de eo zany le misy an'le hoe firongony sy ny tsy firongony mba ty sokatra ny adevitra ho an'ny mpiaino rehefa avy eo am'le amaritana misy hoe mpiasa-panjakana raikitra tsy misy anraikitra eo atrany izy eo foana izy eo atrany izy tsy manana poste hoe secrétaire général sy ny sisa fa ny asa asa-panjakana mila eo foana hafa ndray mety hoe adevitra le olona vaty ivelany nomea de avy eo projet iny zany mety hoe ka eo mantsy le izy mantsy hoe
marina aloha fa voatao anatin'ny telo volana mbola mafanafana daholo ny zavatra rehetrarehetra satria ankehitriny moa zany mandeha be mihitsy le resaka satria inona no tiako atongavanao anatin'le izy retoko raha fahalamanana manomboka be koa zany le itsikilany atsy le fanenjehana ndreo lefa amin'ny mpitondra am'izao fotoan'izao zany ministra eny fa natramina prime ministre koa raha moa zany am'izao fotoa volosany sasa mihitsy ao mifaneho-kevitra ao anatina compte faky moa zany le izy amin'ny akapobe na eny zany izy am'izao fotoan'izao de io zany le tena hoe mila lucide tsara mihitsy mamaky an'le izy satria araka zany natao hoe misy olona de manao zay anitsahana frein tsy androsoana mihitsy ao anatin'ity ataontsika hoe fanavozany ary efa tafateny an'izany na ny mpitondra fanjakana ambony am'izao fotoana zao misy manao zany zay ohatrany hoe manelingelina le firosiny le anaovana le concertation nationale mba hijanonana am'lay endriny teo aloha ary mety tsy lavitra an'izany reny le hoe efa mingafinganana satria raha mahita ohatra zao le resaka herinaratra tapaka io satria mety tsy zakany sasany mihitsy le mahita hoe herinaratra mandeha foana satria ay hoe afaka natao ihany ny fampandehanana ny herinaratra tsy tapaka fa maninona ny tsy natao le izy ireny raha hoe raha mahita an'le andronjironjira matapaka tare am'le commune Anjomabeto ary tonga raha fahalamana tena hitena tsy faina mihitsy le tena tsy faina tamin'ireny le mety reny le karazana scie électrique reny tena de zay zany le hoe ohatrany io fa tsy mahavaolana ahoana mbola misy délestage foana am'izao fotoana tena satria tsy zaka ny sasany mihitsy le hoe efa misy dingan-dava am'le famahana ny olona raha ao anatin'ny laharam-pameana zao fitondrana zao le hoe amahana ny olany resaka herinaratra sy ny jiro de misy manao an'le sotasota ny ambady sy any zany mba hanehoana hoe aiza koa zay voava eo ny olona dotra zany any misehatra samy hafa any amin'ny sehatra samy hafa hoe ay vi azo natao ihany mandamina an'io fanatsarana le ataontsika hoe fiampiana ny mpiasa-panjakana amin'ny akapobeany tsy resahana le 700 zay tsy nanao mihitsy le fitondrana teo aloha nandritra ny 4 taona teo amin'ny fitondrana tsisy fanodrotana hoe fisondrota-karama da anisan'izany le fanomezana karazana hoe valso na prime noho ny asa vita tsy nisitraka an'izany daolony rehetra hoe afaka natao ihany le izy nefa dia tao anatin'ilay ataontsika hoe PGE le fitondrana teo aloha ty tena risan'ny laharam-pamena teo nijerevana sitsinjovana ny maolona de tena le zavatra hafa ny nandeha ry itoko raha fahalamana satria na fotsy de io zany misy tena manao ny fomba samy hafa mihitsy io fa tady andry fa ty io fa tady andeha ty de mandeha tena ohatran'ireny tatelo mibony reny raha ohatra zany raha hitsanany amin'ny tamazozira tserasera ohatrany tena hoe ato aloha ny asena zao ny anaratsiana azy de miampita kely le mandeha ny fampidina de sa enjana lay zava-misy ka zay hoe ny olo-pirenena ny afaka mandinika sy mijery amin'ny saina tsy miangatra eo anatrehan'ilay zava-misy reny atsika tsy miteny hoe agasitro be fahatany na kiany be fahatany fa zay le hoe ny raharaha-pirenena de tena mila ihany koa fitezana ny olo-pirenena mba tsy lasa sanatria andray ambolony ny zavatra mitranga sy ny tsy fitezan-javatra mety hoe entina minganana sy ny maro samihafa fa enjana lay zava-misy am'izao fotoana zao ka maminona moa zany no resaresantsika zany fa izany akory ny firesahana an'izany de tsy mamafa mihitsy hoe zay ary tompoko de manome karatra fotsy ianareo amin'ny fitondrana am'izao fotoana zao ninona ataonareo ary efa nanao karazana mise en garde ihany ohatra ny mpanao politika sasasasany anisan'izany ohatra lay tao anatin'lay varandresaka ao ny mpanao gazety tsy hoe tafatafa maromarona kokoa zay nataony tahina raha zafinjoelona ohatra tamin'ny latsinainy alina iny ratoko raha fananao hoe attention misy an'le hoe isolation de palais tandremy sao de tsy meno sy ny fahamarinana sy ny fanamariana ataon'ny hafa ao anatin'le izy ka mety ho tavy inona moa le isolation de palais raha dika fotsiny zany amin'ny teny malagasy te hoe misy mitady anao salobokomana zay zany liza raha ohatra tena teny mahitsy ka tsika koa tsy mitsitry mihitsy eo anatin'izany fa raha vao tena hita mihitsy koa sara nanaprofo fa tsy hoe anao soketa fotsiny eto de tsy maintsy tsingoana zany de tsy maintsy hoe tsingona zany de tsy maintsy hoe ny ava tiana tompokoa na ny zaza tiana tompokoa de tsy tsitsiana rotsaka azy fa tsy hoe anao safosafo eto foana na ohatra zany tsia zay zany le resahana satria hita ihany le izy hita ihany le izy hoe tady anao fetsiketsika fitondrana teo aloha foana lay endrika hoe fisina andian'olona na andiana vondrona ara-toekarena na mpanao politika miezaka mifian'lay hoe rafi-panjakana sy mifahefa-panjakana ahafahana mampitombo ny ambainday ny arena sy ny fananana de reny zany lay hoe miditra amin'ny fanavoazana tsika io raha rena mba tsy ho tonga am'izany ary
fitantanana tsy misy hoe tonga lafatra zato isanjato fa ny fisorohana sy ny tena hoe fijerenan'ireo zavatra tsy mety no isan'ny zava-dehibe tokony andraisan'ny fanjakana lesona zay ny zavatra mitranga ihany koa moa betsaka reo hoe tsy fahampiana ohatra hoe fanazavana ofisialy na serasera ofisialy de mahatonga n'lay hoe fanoritana maro samihafa eo anatrehan'ireny de zavatra hoe mety mampiaia mety miteraka resabe fironona sy ny sisa de zay lay ilana fandraisana andraikitra sy fanazavana ofisialy resaka refondation sy resaka concertation moa zany zao le hoe tokony fatohan'ny resaka sy ny dinika itsika moa zany de nanasan'le minisy-mpanjakana am'sahana zany indrindra efa nalefa ary mbola napatsahivina hoe tena mba miatso anao anjara brikinay tompokoa mba hitondranareo fanazavana zany eto hoe inona marina le atao ary ahoana ny fomba natanterahana azy ahoana ny fipetrany sy ny ataontsika hoe fiafarany tanjona atongavana ao anatin'le izy efa nangataka fotoana moa zany izy ao anatin'le hoe misy le comité de pilotage zany mbola andrafitra tsara n'le hoe zao ny hitondrana nyty raha ty dia orin'izay zany izy mampanantena fa hoe ho avy eto de ilaitsika mihitsy zany mba hanazava satria manana fotoana ora ray sasany izy miaraka amin'ny peny eto de afaka manazava tsara hoe eto tsika izao de zao le lalana hoalehantsika de ary le tanjona hitodiana de mba samby mazavazava eo zany resaka mety mba marina aloha fa misy fandarina zany amin'ny manjery mahoaka am'izao fotoana zao le telo minitra amin'ny fanavozana dia sa fanovana moa izy efa mba manao ohatra le style lampiporto skill tamin'ny fotoanandro e misy eo amin'ny reneo masiny TV tsy maninona fa resahanay zany satria ilaina de ilaina mba manaraka an'ireny mba hafahana zany mahazo an'le hoe ohatran'izao ny tena fandehan'ity raha ty dia ezahantsika eo ihany koa no mitondra tsikelikely raha misy afaka ifampiresahana sy fanampiana ao anatin'le satria anjara briky afaka hoentiny zany amin'ny hoe firenena raha manan'ity ianaraka faingelitsika de miroso ao anatin'ny toendinika dokam-barotra eto amin'ny Top Radio 2:30 fantatrao ve 160 000 ariary monja dia fa azahoana ordinateur mora sary amin'ilay matanjaka ilay tena ilaivana ho azy mihitsy ao amin'ny ketrika.com ino 160 000 ariary fotsiny tsy dio avy hatrany ary ny trankala www.ketrika.com ahafahanao misitraka izany infoline 034 18 30026 na ihany koa ny 032 03 30026 033 06 30026 tsy dio ihany koa ny page Facebook ketrika.com ketrika.com authentique, moins cher, disponible de suite. Foresto aizana akaiky ianao? Ampasa madinika sa akoron-drano na ampandrana na hifady koa e fantaro fa efa afaka manao livraison sakafo avokoa ireo point fo ireo livraison à moto aingam-piasa nefa amin'ny sara mora kokoa Foresto manakaiky anao hatrany toano amin'izay miroporopo fa tsy rehefa miroporopo vao toanana Top Radio téléphone 034 14 102 80 033 14 102 80 032 11 102 80 WhatsApp plus 261 32 11 102 80 malalaka ny fanehoan-kevitra dia ao anatin'ny fifanajana tanteraka ao aton'ny mahazatra ihany koa raha manana vaovao ampitaina ianao dia fotoana izany koa zao raha ohatra ka misy fanamariana tiana ho atao satria dia fotoana izany koa zao inona no vaovao farany toko raha fahalamanana dia nahazo fankatoavana teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny togagasy izany hoe ny famokarana fitaterana fivarotana nylay alkoola malagasy fa voafetra tsy oatra ny 470 degré ny altahan'ny alkoola
ao aminy zay le zava-dehibe eo amin'ny resina aloha tiazy ty misy fivoria tsara fotoana momba an'izany kany ambadika atao zao ty izy miaraba tompoko miaraba tsikitsika miaraba tompoko salama voalohany iny aloha misy fanontaniana petrako amin'ny andriamatobo reto mampanompotsena ny tanàna oa le olona le fanareo le mananona mivarotra eny Analakely mangorona mpivarotra rety mbola manokana ve ataon'ny commune am'irety raha ohatra misy inona ny tena vokatra amin'ny vaingana hitanao hoe ampiasana an'ireny nandalo teo Analakely aho mako maly akan'iziny hoe dia nisy nitsika soufflé ohatran'izany nefa ataoko hoe olona eo dimapolo raha am'ireny raha dimapolo ataontsika hoe roa hetsiny ndray efa mety mahalala zavatra amin'ny commune ka mba mila valiny kely am'ireny maro manakarak'izay momba le hoe politika eto amintsika olona tina ho nodonona hevitra ny andry any aloha mbola tsy mahita hatramin'izao hoe fifehezana n'le mpandara vahiny eto amintsika reto hoe na amin'ny araka hetra indrindra tsy hoe roany fa apetraka ny tena lalàna dia ampianina amin'ny lalàna fa tsy misy amiko mbola tsy mahita aloha zany fahatelo manarakarak'izany momba n'le sadekitra tsy tovikevitra amin'ny andriamatoa Foloteholo Ravalomanana dia fanindray tsy fanindray moa zany fa ohatran'le isaka misy zavatra misy dia sadeka inona ny tombotsoa antsika hatramin'ireny crise nanomboka tamin'ny sivy arivo hatramin'izao amin'ny sadeka ary ny fahitako azy lalana idiran'ny frantsay iverenana indray le izy oratoko zao aloha ny commune dia rafitra ao anatin'ilay vondrom-bahoaka paritra ny commune dia misy ny atao hoe mpanatanteraka ny exécutif dia misy ny eo amin'ny mpanolotsain'ny tanàna ny mpanolotsain'ny tanàna moa ny mazava loatra dia manao ny mandany na mitsipaka ny tetikasan'ny exécutif sy zay lalàna mety ilaina ao amin'ny ataontsika hoe fampandehanana ny fandaminana ny tanàna dia manara-maso mazava loatra izany zavatra nakana fanapa-kevitra izany tsy asika nitsena eto Antananarivo ireny problema be io ny tena fototry ny olana dia tsotra marina aloha fa manoloana ny ataontsika hoe fahasahiranana amin'izao fotoana izao dia mitombana manalina nisy mivarotra amoron'alana indrindra fandaminana n'izy io zany no tsy maintsy atao inona le andaminana dia tokony hijanona zany ao anatin'le hoe ny lalana ho an'ny fiarakodia ny tsena an'ny mpivarotra ny trottoir an'ny mpandeha tongotra tsy tanteraka zany tsy voafehy zany no ny antony misy kaboraraka be eo ny tena olana fototra ihany koa dia zao akana vola le olona tangosana sécurité ticket sy ny tsisy ny ticket amin'izany tsy aloha vola tsisy ticket fa anarany fotsiny moa zany le hoe ticket tsy mba tsy tenenina zany Antananarivo renivohitra Madagasikara mamendrika ratsy ny olona vao tonga eto vao fahitana an'io gabarary keo dia efa endriky ny zavatra eto amin'ny firenena le izy efa mandroso mihemitra be zany le izy arakaraka ny toetra raha eto amin'ny firenena ihany koa misy le hoe manao populisme ao anatin'le izy dia lasa manenjana dia manoverina dia ohatra lasa manao fangalam-pierisaka azy totozy eo foana zany matetika ao anatin'le izy anisan'le olana fototra zany zay ary raha misy fatiantoka be amin'ny commune Antananarivo renivohitra dia resaka tsiny io fatapatatra ny hoe ohatra firifiry eo amin'ny akapobeany zany nisy ampivarotra amoron-dalana sy amin'ireo tsika mpivarotra amin'ireo ataontsika hoe tsena isan-kerinandro larobia Andravoahangy talata any Besarety latsinainy any Ambohimanarina alakamisy etsy Mahamasina zoma ny sabotsy eny Isotry fatapatatra eo zany hoe firy eo nisy mivarotra ary rehefa ataontomana dia tokotokony ho zao ny vola miditra zay ve le nisa dans commune nefa zay le izy satria arak'izany zanakilahila zany le izy tsisy manamarina satria na le ticket dia nisy fotoana moa zany akany avy ao amin'ny imprimerie nationale zany tsy ampy le tsy voatota bon tsy voatota dia mbola be dia be koa mifanamarina hoe misy trosa tsy voalota ao sy ny sisa dia tsisy dia lasa ohatrany mandeha comme ça fotsiny zany le
le izy de io zay le izy am'fototry ny olana be eo za de ao zany mandeha ny hevitra hoe aloha ny avy eto Antananarivo ihany novatra eto Antananarivo de lasa mifanohitra amin'ny lalam-panorenana zany satria ny lalam-panorenana de mamezo ny olo-pirenena ivezivezy manerana ary amin'ny lafiny atao économie libérale ihany koa de zo ny olona manao an'izany mety mipetraka ivelana Antananarivo fa mivatra fa ny fandaminana an'io zany no mila atao ary tsy tokony anaovana resaka hoe populisme lisy fa hoe rehefa alamina de mila entitra ao anatin'izany ary zany de tena andraiky zay le ilaina amin'ny police municipale mety farimina police nationale fa nadray le izy lasa misy hoe atsy aloha misy manala de aorina misy manao hoe mandova kely de miverina eo amin'le toerana zany rehetrarehetra zany de misy fahasaina amin'ny lafiny anankiray hoe ako vola nge le olona nefa aveo le olona tsy mipetraka amin'le toerany de misy zany zany mila arina kolokolo ny ambady io tompoko nao za tsisy tapaka indray izy de ohatran'izany resaka fitaterana eto amintsika any amin'ny toerana hafa ny ivelany ihany de mba tsara iny nge mampitany le izy ny resaka fitaterana de misy le covoiturage hoe olona avy any amin'ny toerana mitovitovy vidiana zany de miaraka ohatra hoe ny tobily ny tokony hoentina androany de ny tobiliko raha pisy de ohatran'izany raha manana mo zany fa eto amintsika samy mitondra ny azy daholo samy mitondra de mifanesika eo de eo zany lo pollution eo ny fitohanana de hoe tsika ve efa mireale hoe mba mahatsapa hoe ohatriny na miliara isan'andro ny fatianto ateraky le fitohanan'ny fimovoziny io ny tena matiantoka izy ety amin'ny firenena le tompoko fahaverezana fotoana mikasika mpivasamorondalana efa afaka io tadidiko tsara misy tamin'ny andro ny tompoko larazana masy persona mariny teneny misy raha miverina maniry volony andro loko de miverina vasy eo anareo de natioa iran'irany Antananarivo tsy de misy mpivasamorondalana fa nanomboka 2009 misy manala misy mamerina misy manala tadidiko tsara misy ilesaka anala de ngia florajoelona misy nidina teny amin'ny zay le zanareo manao populisme idina teny isotry teny mazavasy nareo kinina mony ataon'le maire zany ko forevolika za mandeha idina teniko de io zany tsy tokony avana populisme faraifaraisy na fepetra hoe miala de miala any daholo ary tsy io anala kely io ihany fa iran'ny arabena Antananarivo feno ketrana faharoa mba iresaka teo karenandray fa be loatra resaka politika zany fatsapako an'io ataon'ny Trump io resaka nangalany ny filoha madiro tany Venezuela io any Iran zay atahorany revitra mafy io de resaka géopolitika na pétrole io resaka pétrole io karaha mipoka io any Iran sy Golfe de Persika io miakatra zany amin'ny $200 mahery any barila pétrole hosahirantsika eto Madagasikara eto de eto de manao antsoavo ho an'ny filoha PRRM sy misy énergie fotoana tompoko zao ohatrany raha tsika pétrole tsika manana gisement pétrole eto même huile lourde le huile lourde raha ngefa saky nampiasaina tamin'ny groupe Jirama fa tsy haiko tsika misy maky-tany hoe mety tsy mety hoahoahoa nakatsy nakaria tamin'ny 2006 efa niresana hoe afaka mamokatra 3000 barila par jour pétrole azo ampiasaina tsara ny amoko Madagasikara tamin'iny de zao tompoko no fotoana hitsandrahana ny arenantsika an'io fa rehefa manana fahaleovan-tena energetika sy indrindra fa solontsika iny de fiandrianam-pirenentsika ny voatra anatin'izay ary famitra lehibe ho an'ny fampandrosoana io ka de manao antsoavo aminareo ataovy zay fomba hitsandrahana amin'ny pétrole eto Madagasikara mba tsy hiarana vidina pétrole zany ivelany any foana tsika fa raha mipoka ho io any Golfe Persika io miakatra be barila pétrole io tsy voafehitsika eto ny fiakaram-vidim-penana eto rehefa aveo saotra to zany ambana daholo zany resahany zany ambany zany ary zay le mila anticipation zay le ilaina gouvernement satria ny gouverner c'est prévoir inona daholo mety ho ambana ao amin'ny lafina tsika raisam-pirenena ahoana ny amin'ny tsika eto de sady mandrososokevitra izy no milaza ny situation eo amin'ny lafina atsika hoe géopolitique misehatra raisam-pirenena zany de zay le izy zay le hoe arenatsika resahana foana fa ndraindray malaza tsinanana ny randramale hoe roviny be olanga sy ka zay zava-dehibe le izy na oelana oaingana tsy maintsy hitrandraka an'ireo tsika nefa ka zay hoe mila alefa sy jerena hoe zany lalana ahafahana manao an'izay ie lafiny toe-karena zany ihany nge isan'ny naombiazantsika koa tamin'ny taloha misy aloha resaka rente reo volo fanondrana samihafa fa nisan'ny olana mipetraka teto koa de hoe tsy voahaja mihitsy ny lalàna amin'ny resaka hoe rapatriement de devise satria raha ny lalàna zany de tokony anatin'ny 7 andro 3 volana eo zany dia miverina daholo reo ataontsika io volany varotana nandefasana andreny entana
reo tsika hoe jirofo ohatrany litchi ny lavanila sy ny maro samihafa dia isany mba mampahazo aina kely ny volantsika l izy rehefa avy eo ao anatin'le tahirana vola vahiny zany rehetrarehetra zany zany ao tsika moa tsy hanao teoria be mikasika an'izany ary tsy dia avarana amin'izany ko tsika fa amin'ny akapobe fotsiny tsika satria tsara aloha resahana fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny tale général moa zany any banque OIB gouverneur dia hoe niakatra 3.3 milliards dollara ny tahirana vola vahintsika zany hoe io no voasikazo record raha ny fanazavana teknika dia mba zava-dehibe zany amin'ny lafiny anankiray aloha misy niezaka amin'ny fampidiram-bola mpanjakana raha resana an'izay sy ny hoe fity fampidirana vola vahiny fa io nge tonga dia manao raccourci fotsiny olona maina zany misy fetra hoe amin'ny lafiny hoe mba nampiaina kely zany le nisan'le hoe sadam-bola hoe le voampaingitra tsy Maurice le zany mety mba hoe nampiaina kely le hanina tsika asa mety ho zany daholo iny izy satria ny raha mahita moa le hoe mitsoka any ivelany any ny vola akoatra ny blanchiment d'argent sy ny sisa fa iverina ihany tsika tatoerana toka mba motive aloha zao mampiasa mpanjakana amin'ny akapobe mikasika an'ireo ataontsika fidirena manokana azy ireo vao mitanisa fotsiny keo nefa fitondram-panjakana atao plasy tovovavy dia efa kingakinga be koa zany le mpamatsy an'le zavatra ilainy ery ananiny ery le 14% mbola voatsy mitomboka akory na dia hanomboka mois de janvier dia efa tonga dia maingana be koa le kajy ery ananiny ery hoe tena andoza tsisy ry samma miarabara eny tompoko salame tsy ovanina le matombo reto le fanontaniako satria nareo anisany manao tetibolan'ny commune tsy tetibola manokana ve nakaraha mananden'olo reny tompoko fa ro manarakaraka zany atorivoto any eny atoriko anareo hoe analana mpivarotra raha amin'ny mpanolotsay atao volotangana anytike dia miala ho azy izy ohatra ataontsika hoe dimanjato serivisan'olona dia atao vidiny ery ohatra fa atao mazava tsara kosa ny fitantanana ny vola sy ny taratasy fandaovana ny commune mampiasa ny salarié nga misy an'le hoe direction de marché nga eo dia manana olo izy fa io olo zao io zao ohatra zao ny anay aty amin'ny resaka gazety dia mahalala an'izany ny gazety atsoratra tsisy tsy mahalala an'izany raha ny vidin'le gazety eninjato ohatra dia io tompoko dia misy mampanoa eninjato zany dia anankiray ihany izy dia mandeha any izy dia mamaky fotsiny toko dia vitafita zao manao lecture diagonale leo izy dia mandoro-njato izy nazato dia miverina dia mitokodina fotsiny gazety ray fa mety olona folo mamaky an'le izy mitokodina eo dia mandoro ray zay faharoa akaro izy ianao ny tike mety vahaolana zay amin'ny lafiny anankiray dia mialo fa tsy mahavahaolana zany araka nambarako anao teo hoe ka le taratasy fanamarina le fandoavana vola mihitsy aloha zany tsy disponible zany anao mba mandalo amin'ireny misy hoe tsena maraina na tsena amoron-dalana ireny vola fotsiny ngeny le ravim-bola ny raisiny fa tsisy reçu zany tsisy reçu dia ahoana moa zany lizy rehefa avao dia zay lizy hoe tarijany kilaila be dia be ao anatiny io ary io raha mbola arivo ariary io dia mbola misy mahita an'le tarifa mba hoe ray andro mety ho zany le izy fa tsy hoe kory manoro ny ratsy fa io raha mbola resaka hoe transaction hoe ty raisy dia ty ny tsy mandeha io fa efa nisy nge firosoana ao anatin'le izy anaovana an'le izy hoe ohatrany mobile banking digitalisation toko ty zany efa nataon'le mpitondra teo aloha mpitondra tao anatin'ny miaradi le tamin'ny hermara ITGV dia nozaraina tetsy kanja mitafa mamasina tetsy ilay karatra mikasika an'izany fa nisy tsy valana satria tsy mety aminy satria manimba amin'ny finanany sasany le izy dia zay le hoe mila fasahina koa le ao anatin'le fanovana fa raha mbola zao dia tsy tafavoakety commune imajanga ohatra dia efa nahavita an'izany digna an'izany amin'ny alalan'ny mobile banking ny aza no amivatra dia manao vérification fotsiny ena toerana dia miala ianao rehefa tsy izy zay nge le fandehan'le raharaha fa tsy niety zany mbola tena ary ny tena fanagaga dia taty Antananarivo ary no nijery nidina tany eo mba hifanakalotra kefa inona ny dikana vita amin'ny majanga ao anatin'ny fandaminana ny tsena sy mivarotra sationa amin'ny fotsiny zany ndoza tsisy raisiny ianao miarabara allo eny ary miarabala ramanala salame tany aloha ela be tany akorito efa niresaka an'izao zavatra zao zakindray mity resaka community bazary hoe fa saky resaka aminao mitsy androany momba nyty
ianao mpanolotra ny tanàna dia teneniko izany aorovina aloha misy sokatra ilay grand projet aniko hafanarany tatatra fa tena io ange projet toka tena zava-doza aho zereo tsara mandalo amin'ny 67 Andravoahangy sy Manjakaray karaha fa tena zava-doza ange to madika angafy zany dia jereo vao matimbany station de pompage ty Andavamamba tety apetrako mombany resaka nytitseny tsy fantatro hoe izy zany tena mafia ao anatiny io mandalova fotsiny eo Ambodasotry fa ny lalana falehanao rehetra any ambony lalana alehanao indray misy barara tamin'ny Tsivalana dia mbola misy langa ahoana moa izy zany tena miandraikitra fa io reo lehibe tena sy olona zay apetrapetraka amin'ny zava-mangorovola ho an'ny tenany reo fa tsy mampidi-bola ho an'ny commune zany ahoana zany nijerevanareo tena fahitanareo volany tara-dalàna makao fa tsy miditra makany aminareo aloha ny vola amin'izany ny antony konkeo dia zao rehefa tsy misy mihitsy le fanatsarana izay atao amin'ny resaka tokony hoe tokony ho parkiny ty tokony ho trottoir dia tsy mandeha mihitsy ireo mpivarotra rehefa lasa potika mihitsy eny le tanàny tsy misy mihitsy hoe zao mba endriky ny tanàny fa ohatrany hoe na laminao ary ny sisisiny iny dia ohatran'ny olona bordel la sordira ihany ny hitanao nefa ny ohatrany tsisy fako zany eny fa rehefa adivan'ilay tanàna tsy mety madio zany no le inona no le tsy fanajariana n'le toerana ka zany fantatro hoe mipetraka ao anatinareo ve ero vina marina ny tena isokafan'ity fitantanana anatananarivoty amin'ny hoe mandeha ara-dalàna ny fitantanana fa mampiady ny olona nitondra n'ity faritany ty commune Tananarivoty ny ao anatin'ny fitadiavam-bola lazainao tsy vahaolana mety tsy vahaolana satria mety kenina fa misy vola tsy mety tany amin'ny tapim-bolanareo zany eo misy ka belibely izy araka ny nambara teo mbola resaka mpivarotra amoron-tany zany resana zany fa raha ny tsena le tsena le tsena isan'andro hoe tena tsena Ambohimanary na tsena Mibesary le tsena le misy fotodrafitrasa reny ny location andeha efa fantatra ngely izy amina miliara ngely voalona 9 ambin'ny 30 eo isan'ny tsena zany eto Antananarivo renivohitra